Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Hifamaly faty foana ve? Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Mpilalao ny tantara. Sinezy. Faly, Fety Raobelina. Niaraka tamin'i. Sylvia Randrianatoandro. Soa Faniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Hifamaly faty foana ve? Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro faha efatra. Io le olona nasainao nalaina lehibe a! Tonga hanay soamatsara eo anatrehanao izy a! Tena izy ve io aloha e? A! Mino izay lehibe fa tena io le olona tadiavinao a! Ao e, ao e! Eh! Didiko leisy ka! Ka mahazo mandeha amin'izay nareo dara e! Ndao! Eny ary e! Mazotoa ianao lehibe! F'iza ary izany ity olona misaron-tava lazain-dry zareo fa lehibe ity? Raha ilay feo any aloha no henoina tsara dia toa efa feo an'olona lehibe izany e! Tena feo any kay izany fa tsy feo namboarina akory ilay henonay tamin'ilay vidéo iny. Reto izany namono an'i Dada sy ny rahalahiny telolahy. Humm, tonga soa aty aminay ianao ry Mirantsoa a! Humm. An? Fa, fa toa hainao hatramin'ny anarako? Audrey? Fa iza marina ianao e? Iza amin'ny fianakavianareo moa izany no tsy fantatro e? An? Tsy misy miafina amiko ny fiainanareo. Eny fa na dia ny fandraran'ireo ray aman-dreninareo sy ny fianakavianareo ny fiarahanareo sy Rajo aza. An? Hay hainao hatramin'izany koa ve? Miratsoa a! Mbola betsaka noho ny zavatra fantatro aza ny zavatra fantatro momba ny fianakavianareo ao a! F'iza marina ianao dia ataonareo inona aty ahy e? A! Dia maninona koa vonoinareo dada sy ny rahalahiny? Tsy mbola fotoana hamaliana anao izao e! Hum! Avelako eo aloha ianao a! Dia makà aloha aina tsara fa raha maraintsika miresaka tsara e! Zay! Ie, andraso aloha e! Andraso hoa! Tena lasa ihany izy marina fa tsy nisy nirarahiany an'izay teniko akory. Fa ataon-dry Nina aty ary aho. Sanatria ka hovonoin'izy ireo ohatran'i Dada koa ve? Dia tena tsy hita mihitsy Mirantsoa marina. Tsy hita tany amin'ireo fianakaviana rehetra koa izy. Tsy maintsy hampandre ny mpitandro ny filaminana ihany aho raha izao. Mialohan'izany aloha, aleo jerena ny horonantsary ato anatin'ity clé USB ity e. Mino aloha aho fa vidéo mitovy amin'ireo teo aloha ihany no ato anatin'ity e. Lasa alefa. Hum, vidéo iray ny ato. Mitovy tsara amin'ilay teo aloha. Aleo indray aloha henoina izay lazainy. Miarahaba letsy Rajo a! Aza matahotra elah fa aty amiko Miratsoa vadin'lah fa tsy hoe lavitra akory e! Ary tsy ho vonoiko izy raha manaiky ny zavatra takinay elah. Tandremo fa raha tsy manaiky an'izay zavatra tadiavina izay elah a! Dia ny fatin'ny vadin'lah no raisin'lah aty. Dia tandremo koa milaza amin'ny mpitandro ny filaminana fa tonga dia bay bay! Tapitra! Tena ilay rangahy iny ito. Fa inona mihitsy ary ny zavatra tadiaviny leity e? Dia amin'ny fomba ahoana koa no ahitako an'izany zavatra tadiaviny izany? Mila ho vaky mihitsy izany lohako izany marina mieritreritra an'izany ka. Inona ary ny zavatra tadiaviny? Hum. Aleo aloha esoriny ity tapam-bavanao ity fa sao dia sempotra eto ianao ka ho faty. Tsy ny fahafatesanao mantsy no tena tadiavinay fa zavatra hafa mihitsy e! Hum. Ao! Oay, tena, tena sempotra aho. Misaotra, izay vao azoko azoko ny aiko. Fa ataonareo inona aty aho dia iza koa ianao io e? An? Hum. Ataovy ampy anao aloha ny tsy famonoana anao ry Miratsoa a! Zao a, henoy tsara. Soraty ato anatin'ity telefaonina ity numéro an'i Rajo vadinao fa ilaiko. Dia mila miantso azy aho manko izao. Tonga dia efa atomboka ny asa fa lasa ohatran'ny mitarainana be tsika e! F'inona marina no tena tadiavinareo e? Aza be fanontaniana fa le num fotsiny soratana fa ilaiko maika dia tapitra. Hein, sa tianao lerako amin'ity hazo ity ny tendanao? Hitanao ity? Ity? Hitanao? Tonga dia ity avy hatrany no hamonoako anao. Tandremo fa za tsy misangisangy aminao a! Aa ka! Aza vonoina izany re za. Ka soraty malaky ary le num fa aza mihanahana ohatran'ny gana fotsiny eo ianao e! Rehefa miteny aho dia mila tanterahana malaky ny teniko fa tsy mila midorororo. Azo? Eny ary e. Ty ary ilay izy fa vita tompoko. Mahafinaritra ka. Hum, hay ve ianao ty ka mora ampitahorina ohatr'izany ihany e. Hum, ao! Ary etsy aloha fatorana indray ireo tanana ireto sao dia manondrana. Aoka! Ao, ao, za tsy izy! Aa, aza fatorana Ao, izany za ny tsy izy tanako ka! rehefa tsy hanohatra anareo izany aho e! Mangafy Aa, ny aa, aa, tsy matoky an'izany aho fa ao aloha fatorana e! Zay, zay! Aa, ny vavanao kosa aloha tsy tapenana fa sao dia mahafaty anao ka hanimba ny drafitra rehetra e! Ary aleo antsoina amin'izay ity vadinao ity ary e! Ahoana koa ty numéro inconnu miantso anah ty? Iza ary ty? Aleo rangahy raisina dia vita io a! Allo, iza kay eo azafady? Le feo tao anaty clé usb ry zandry a! Le olona tao anaty vidaka! Mino aho fa nonon'lah tsara ny feoko a! Hum! Ahy elah zany naka an-keriny ambadiko? Averen'lah farak'izay haingana ny vadiko fa raha tsy zany hahita loza amiko elah. Dia efa miteny aho zay a! Hum. Calme zandry a! Inona ary ity taitaitra ity? Eto an-tanako anie izao ny aim-badin'lah e! Moramora ihany fa vitaiko ange ity vadin'lah ity e! Hum. Fa iza anefa ianao e? Dia inona koa no tadiavinao? Eo aloha raha hiresaka kely nareo mivady e! Ao! Mitenena ry kala fa ny vadinao io a! Ao! Allô? Ratsy ve? Oay! Ny vadiko marina. Tsy manina ianao? Mijaly aho Rajo a! Vonjeo aty aho! Tapitra, tapitra! Henonà tsara ilay feony teo a! Henonà tsara! Tena mira tsy ho vadin'lah tokoa e! A! Mampitandrina anao aho. Raha maninona maninona ny vadiko dia tsy miala aminao aho ary tsy ataoko vita mora. Tsy haninona azy ireo raha manaraka ny fandaminany lahy e! Fa raha tsy manaiky kosa dia ataovy veloma hatreo ty vadin'lah mahafatifaty kely ty. Oay! Mahavelombelona mantsy e! Ka inona ary ny zavatra tadiavinao e? Hein? Viva 98.8. Alefaso fa mihaino anao aho e. Henoy tsara ary aho. Misy mission asainay ataonao izay a! Mino aho fa vitanao tsara izay satria olona efa tao amin'ny tafika ianao no sady mahay haiady rahateo koa e! An! Ka mission inona moa izany e? Izao a! Misy fianakaviana vitsivitsy izay tiako ho faizinao mafy. Vao mainka tsy azoko fa faizina amin'ny ahoana koa? Tsotra be izany Rajo a! Mila mampijaly azy ireo ianao. Angalarina ny fananan'izy ireo, ohatra hoe ny vola, ny firavaka sarobidy sy ny sisa Dia ampijaliana mafy izy ireo dia avy eo vonoina ho faty daholo amin'izay. Ahoana tsara? Hamono olona izany e? Sanatria amiko kosa aloha izay handatsaka ain'olona e! Tsy vitako izany. Tena marina e! Hay! Hum! Dia ataovy veloma mandrakizay izany ity vadin'lah ity raha izany ka! Tadidio tsara fa ny fandavan'lah mibaiko a! Dia efa fahafatesan'i Miratsoa! Tsy te hahita azy velona intsony angaha lah ka an! Aza vonoina re ny vadiko e! Tena miangavy anao an-tanan-droa aho, aza vonoina ny vadiko! Dia lah tsinona mitady ho be vinany ka! Hein! Ka ahoana? Hanaiky hanao an'ilay mission ihany ve lah sa ahoana? Aza mandany ny fotoanako mihitsy ialahy e! Eny ary e! Efa ho ataoko izay. Saingy ity misy fangatahana kely raha mety. Inona izany? Vitaiko sy ampitondrako faisana ireo olona lazainao ireo. Fa ny hamono hahafaty azy kosa tena miala tsiny aho fa tsy ho azoko tanterahana. Aleo hijanona. Tena tsy vitako mihitsy manko ny hoe handatsaka ain'olona izany tena marina e. Eny ary e. Ekeko izay fangatahan'lah izay e. Fa tsy maintsy ataon'lah mitondra faisana mafy kosa anefa ireo olona eo, izay. Dia ahoana izany ny ahafantarako an'ireo olona ireo ka? Izao a. Misy toerana izay atoroko an'lah, dia tongava any. Misy olona afaka mandray an'lah foana any. Ireo olona ireo no miaraka amin'lah manao ny mission fa tsy hoe elah irery akory. Lazao ary ilay toerana fa andeha ho any aho zao dia zao. Eto izany ilay toerana voalaza. Dia aiza ho aiza eto ary nefa ilay olona hiaraka hanao an'ilay mission amiko e? Io eny ilay zalahy ry mandrafa a! Hum! Ary tena tsara forme be ilay dahalo izany a! Sady beau gosse koa! Ary izao toe-batana izao ange izany ny safidy amim-patan'i lery e! Mety izay angamba. Apetaho ny masque dia antsoy aty io e! Ok ary e! Aiza e? Aty e! Orbainina, aty hoa! Humm, reto izany ilay olona. Ary manafina endrika ry zareo izany e! Sady amin'izay milanja basy. Humm. Efatra ny isan'ny zareo, sa mbola misy olon-kafa miafina any ambadimbadika any? Tonga soa lesy bainina. Elah le rajo. Eh, miarahaba anareo eh, zany Rajo e! Nareo zany niaraka hanao amiko amin'ilay mission? Ary aiza aloha ny vadiko e? Ny vadin'lah zany a efa tsara toerana fa aza matahotra elah! Zao an, ataovy tsara fotsiny ny mission a de ho tafaverina soamatsara amin'lah ihany izy. Androany alina tsika no hanomboka an'ity mission ity, ao anatin'ny herinandro no hanaovantsika ny mission. Tsy maintsy vita io ao anatin'izay hoy Sipata. Fa inona izany ny antony tsy maintsy hanaovantsika an'ilay olona ohatran'izany ka hein? Ka tsy voavalinay ny amin'izany e! Manatanteraka baiko fotsiny ny asanay dia izay. Bon, aleo atoro an'lah aloha ny trano sy ny sarin'ity hanaovana mission androany ity. Hum, marina tokoa izany, aiza ilay sary? Fa na izany aza omeo saron-tava ohatr'ireny anaovanareo ireny koa fa tsy tiako ny endriko ho hitan'ny olona e! Omena lesy elah bogosy fa aza manahy a! Hum, ary aleo ampitaina amin'lah daholo aloha ny hafatry ny lehibe taminay a! Ny andro any zany a, dia tsy miaraka isika fa elah rery no manao mission. Zany ve? Ka ho vitako ve ny hanatanteraka an'izany raha izaho irery ka? Aa, dia tsy hainay aloha ka! Angaha moa tsy efa hoe nanome toky ny lehibe indray elah fa hoe vitan'lah zany e, an? Ok ary e! Tsy maintsy moa zany ko! Viva Radio nanolotra ho anao teo Hifamaly faty foana ve? Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Novelomin'i. Sinezy Faly. Fety Raobelina. Niaraka tamin'i. Sylvia Randrianatoandro. Soa Faniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Hifamaly faty foana ve? Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.